Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 20 febroary 4 amin'ny ora maraina hatramin'ny alakamisy 7 febroary 4 amin'ny ora maraina. Isan'ndrano avy atsimo na atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy manomboka ny hodolakandro. Anonjabe-na ahera araka izany ny ranomasina manodidina ny 3 metatra hatramin'ny 4 metatra ny havon'ny onja. Any hodolakandro hatramin'ny alakamisy 7 febroary 4 izany eo anelanelany Morombe hatrany Taolagnaro. Toy izao ary ny filazana fampitandremana amin'ny havon'ny alin-drano, fampitandremana amin'ny loko mavo ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, Androy ary Anosy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omeny manam-pahefana isan'ny tokony. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, andrahoana amin'ny Tsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona malefaka ny alina. Ho avy atsimo Atsinanana na atsimon'ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 12 kilometatra isan'ora. Adiny Mpanonja ranomasina, havon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjony Angotsy hatrany Mahanoro, andrahoana vitsy mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo na atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 12 kilometatra isan'ora. Adiny Mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, havon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy Atsinanana somary avaratra Atsinanana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 12 kilometatra isan'ora. Hatratra 20 hatramin'ny 7 kilometatra isan'ora rehefa atsimo ny farafangana. Anonjabe ny ranomasina, havon'ny onja 2 metatra isan'ndrano avy Atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, Ibalikany masoandro. Ho avy Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 15 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahera ny ranomasina, havon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra isan'ndrano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankabo, andrahoana amin'ny Tsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny any avaratra i Toliara. Ho avy atsimo Atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 17 kilometatra isan'ora. Anonjabe na ahera ny ranomasina, havon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra, hatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjony Ankabo hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 12 kilometatra isan'ora, hatratra 20 kilometatra isan'ora indraindray. Adiny Mpanonja ranomasina, Anonjabe indraindray ny amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Havon'ny onja manodidina ny 1 metatra, hatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray. Tanjony Vilanandro hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Adiny Mpanonja ranomasina, havon'ny onja 8,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, anorana tandrifin-drahona mety araikotrika. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivatra amin'ny 12 kilometatra isan'ora. Adiny Mpanonja ranomasina, Anonjabe indraindray, havon'ny onja 8,5 hatramin'ny 1 metatra, hatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty oram-baratra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehoan'ny alin-drano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alin-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandrika intsony, hajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Hialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.